atao amin'ny tokantrano ny Valitsona mitondranay ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ity faritra Ambodapeny. Ie, rehefa izao hitantsika izao dia mpanakalo avandray hoentina eo anatin'ity fangarona ity. Mahakasika ny sary hosodoko izay fanamboarana sary hosodoko izay hoentina androany. Eo manambahitsika dia ity izany fa Irina Valitsona izay anisany manan-talenta ao anatin'izay hosodoko izay. Miarabanao Irina Valitsona. Miarabanao dia miaraba anareo mpijery fahitalavitra rehetra ihany koa. Ianao anisan'ny matiano anatin'izay fanaovana hosodoko izay atsika fantatra hoe afrina tamonko nidirinao tao anatin'izay sehatra izay. Nanomboka nidirina tao anatin'ny sehatra professionnel zany dia nanomboka taona 2016 mandraka izao zany. Fa ny taloha mbola tamin'ny amateur efa nanomboka classe de 4e tany zany dia efa niangaly an'ity asa tanana ity zany. Ino nanotovanao hoe niditra ao anatin'ilay sary hosodoko dia tiako antanina hoe misy fianarana manokana ve sa hoe avy amin'ny ray aman-dreny mpanao hosodoko dia mandimby azy ianao amin'izao? Natonga atsofoka ao anatin'ny tontolo ity sary hosodoko ity zany dia ilay izy zany tany ampianarana efa nisy ny tompitompona bandibandy ity manao sary dia teo anatin'izay nahita an'ilay filinina zany ataoko hoe izay nidilazako azy dia nanomboka nitoy teny foana ny kotrana dia indray andro niakatra taty Antananarivo mandeha ny Analakely iny dia mahita ny zalahy namana izay miangaly azy tony dia lasa ny saina hoe ay ve kay raha toy izy nitony zavatra tao tony mba hafita zavatra ohatr'izao dia nanomboka teo zany dia niezaka amin'izay nampiana-tena aloha zany atao hoe ny 90% zany nampiana-tena zany fa ny 10% no mifanerasera amin'ireo namana dia misy ihany koa ny association taty aorina dia ao no fampizaratra kefa zany zay dia mivelatra dia ny fianarana manokana zany tsisy atao zay fa ny fahaizana miresaka sy mifandray amin'ireo namana tena nanampy akoho. Dia tao vao nanomboka ianao dia nanao na fahitanao azy tonga avy dia mba hoe mety ilay zavatra alahoana. Ohatry zavatra rehetra zavatra voalohany zany misy foana no somary indrikely ozy mpandrafitra misy ny sy fetezana fa tsy nankino le izy fa niezaka foana hoe vitany hafa ve tsy ho vita dia nisy fiaretana tao anatiny zany ary nisy fotoana lany betsaka ny zavatra niaretana dia tonga amin'izao ihany no farany dia isaorana an'Andriamanitra zay. Ka vao tomboka ve inona zavatra hitanao hoe sarotra be tao anatin'ilay izy ohatra? Fa vao tomboka fangalana an'ity raha resaka portrait zany no resantsika dia fangalana an'reto eto amin'ny maso ito dia partie misy orony iny dia maka an'reto ato amin'ny sorony reto zany amin'ny vatany dia iny tena manahirana ary rehefa io partie eo tsy mivoaka dia mivadika hafa mihitsy olo io dia eo zany sarotsaratra kokoa eo aminazy. Izany hoe ny olona rehetra ve zany afaka mety hoe miangaly azy hosodoko zao sa hoe samy manana ataotsy hoe ohatry ny talenta rehetra ihany. Misy izy mety hoe tsy talenta le izy fa noho ny fahitany olona anankiray no nahatonga le izy ho tiany dia lasa nikotrana izy dia possible ho hainy le izy. Zany hoe raha ho anahy manokana zany zao azo ataoko hoe noho ny fahitako olona anankiray no nahatonga natsofoka tao anatiny dia za zany mbola tsy nanafantatra mihitsy hoe talentako le izy fa noho misy kotrana zany ao anatiny ahafahanao tonga amin'ilay tanjona ohatr'izao dia misy izy efa talentanao dia ampiana fianarana dia vao mahay mora kokoa aminao no mitsofoka ao anatin'ny sehatra fa misy izy zany hoe le misy fitiavana aloha zany zay ny baziny tianao le zavatra dia manana faharetana ianao dia mora kokoa aminao no mitsofoka ao anatin'ny tontolony tsy voatery sary ihany fa rehefa resaka talenta zany dia zay daholo baziny zany. Nahatonga anao hoe roso ao anatin'ilay fanamboarana hosodoko iny nahatonga ilay safidy manokana hoe hosodoko ohatr'izao fa tsy hoe satria mansy be dabe ny hosodoko amin'izao dia ny fahitako any Valitsona ohatrany hoe loko nampiarahana amin'izao. Ato izao mampiasa loko acrylique dia ato izy crayon no ampiasaiko
zany hoe za zany misy teknika karazany telo zany ampiasaiko. Misy ny ato izy pierre noire, mampiasa pierre noire ato zany, crayon le izy, de ato mampiasa resaka acrylique zany, loko ndray izy io de amin'ny papier, fa mbola tsy nanao toile aloha za fa sur papier nanaovako azy. De mampiasa huile ihany koa ako, fa efa tsy ato le huile nataoko fa efa lasa le olona le izy de acrylique aminy ty sisan'ato. De manao anazy fahitanao anatiny satria rehefa tafiditra anatin'le fiangonanao hosodoko, manao na fahitanao azy de manao anahy ihany koa ny fandraisan'ny olona le asa tananao. Fahitako azy de tsara foana aloha izy aminako, ary isako mijery zavatra ataoko aloha de miteraka faliana ho azy izy, ary teo nanomboka nahatonga anahy ihany koa hoe ary ahoana zany raha mba miezaka mizara izay fahaizako zay ho ana olona, zany hoe mba tiako hisy asa tanako any amin'ny mpanjifa zany, de mba ahoana koa nefa fandraisan'izy ireo eo mpanolorana azy ako. De hatramin'izay zany isorako an'Andriamanitra fa afapo ny mpanjifa faly izy de zay le tanjoko hoe hitondra hafaliana ho an'ny fiarahamonina, ho an'ny olona tsirairay ny asa tanako, de io no mampifikitra anao hoe tsara kokoa zany zavatra ataoko raha hitondra hafaliana ho an'ny olona ary hitondra hafaliana ho anahy no afahako sady miala voly de mahafinaritra any izy de tiako. Sady mahafinaritra sady miala voly any ianao anatin'le fanamboarana azy. Tsoko antanina ihany koa mety hoe Antananarivo avy no ahitana asa tananao sa manao any faritra, fa nisy tany koa ve ianao mety hoe fa mandefa Antananarivo ohatra? Betsaka aloha zany de eto Antananarivo, fa efa nisy faritra fa mbola vitsy. Majunga zao nefa misy namako zay any nampanao sary anazy kopakopa tanana kely ho anazy de Tamatavy ihany koa misy de ireo zany zao misy ny asa tanako any zany mandeha. De tany ivelany aloha mbola tsisy, fa atsoatsy inoko fa efa izy satria za efa anatina fikambanana art plasticien to Madagasikara, de ao zay afaka mivelatra tsara, de inoko fa izy atsoatsy zany any ivelany. Mahakasika an'izay ihany, nahoana ny akora ampiasaina, tsisy olana ve? Valiko eo amin'le resaka akora, io zao tena ifampitadiavana mihitsy eto amintsika eto zany, tena mampahory anay mpanao sary eto toerana. De eo amin'ny resaka fitaovana zay mihitsy no mila jerevana kely zany fa tokony havita zavatra tsara zany malagasy fa ny akora ataontsika hoe misakana ihany satria hidra professionnel erany any zany ianao mila mba fitaovana matianina ihany koa zany. Mahakasika andray hoe miainga amin'ny création nao zany sa hoe misy olona tonga de na commande de manao andray fandraisana izay? Misy amin'ny ankapobeny aloha zany manome sary le olona na hoe izy mivantana misy no atao sary, de misy miteny le olona zao hoe mba nofy sary ohatran'izao ako, zany hoe manome texte zany izy, de zany miezaka mamoaka an'izay an-tsary. De misy indray io sary io manome sary izy fa misy inspiration, misy zavatra kely création avy aty aminazy zany mba tonga an'le sary ho tsaratsara kokoa, zany hoe afaka tsaraina ianao zany ao anatiny zay moa mitomboko amin'le asa tanana, afaka manatsara ianao raha misy zavatra tsy tianao amin'ny tenanao, afaka modifier tsika zay de zay no tombony tsara amin'le sary koa zany. Mahakasika an'izay ihany mety hoe afirianao ianao manao sary iray de fa misy ve mety hoe olana kely ohatra hoe nisy nana commande ohatra de mety tsy tafavoakanao ohatran'izay? Ho anahy zany alohan'ny misy fotoana aloha zany misy hoe nanao sary de tena tsy mivoaka mihitsy ilay izy, fa mbola zay ihany mahita an'iny fa tsy hitan'le tompony, fa averiko le sary tsy mampaninina za zany tsy manome ny sary iny mihitsy raha tsy afapo ako, raha tsy hitako hoe tena mitovy amin'le zavatra ataoko amin'le modèle le izy, tsy omeko tsy ampahitako anazy. De ho anahy rery zany fahita hoe mety ty na tsy mety de za mahita hoe averiko ty zavatra ty, de mijanona ho ahy rery zany zay tsy fitezan'izay fa le zavatra mety no omeko an'le olona de faly izy avy eo. Tamin'ny anaovana tomboko amin'ny voalohany, inona no mety hoe nataonao voalohany ohatra? Manahoana ny tsy miverimberina vita be hoe vao navita ray? Tsy loza mihitsy fa misy sary sationany moa nataoko tamin'izany fotoan'izany eo jerevantsika rehefa avy eo fa hitanao tsara ny hoe ohatr'izao kay ny andohako tamin'ny nanao sary
Araka teneniko teo hoe betsaka raha hitra couleur atsika zany zao ohatra dia eo amin'ny resaka composition ana couleur mila fahaizana zany mba ahafahan'le sary a ivoaka ivaingana tsara sy manintona an'le maso dia mila fahaizanao mandanjalanja zany fahaizana amin'izay mametraka izay couleur izay eo amin'ny tableau io dia raha atao amin'ny resaka sary noir et blanc indray izy a ny fifehezanao an'ilay volume na eo amin'le dégradation zany mila hainao no mamoaka an'izay a mba tonga an'le sary a ho hitanao hoe misy mivotra le izy zany dia io zany mila fehezina sy mila hanina tsara fa izay ny baziko zany. Enatry mbola hojelentsika eo moa ny asa tanan'ny Mérina Lavaljaune ao anatin'izay hosodoko izay fa andehantsika hitra anatin'ny etape manaraka dia ny mahakasika ireo hoe ina fitaovana sy ny pitsopitsony kely ilaina raha vita sary toy izao ary manao anahy koa ny asa tanany tao anatin'izay telo taona izay a hojelentsika eo zany. Misy couleur primaire zany zao a hitanao angamba ty hoe manga acrylique aloha zany reto hoe tia natao hoe acrylique izy ty a marque acrylique dia couleur primaire telo misy ny manga dia misy ny mavo misy ny mena dia misy ny fotsy a reo zany no ampiasaintsika dia manao composition zany tsika zany hoe araraka kely eto zany a dia izy dia izy ty zany mora maina ty loko ty mora maina izy ty rehefa tsofon-drivotra tsy ohatra ny aloilina zany tena elaela vao maina fa izy ty ndray tena vetivety ty dia maina dia ararakitsika kely ohatr'izao zany le izy dia ny couleur fotsy a ataonao eo ampovoan'ireo loko ireo zany ny fotsy satria ny fotsy tena miasa be zany ao anatin'izy ty couleur fotsy dia anao ny fifangarontsika zany hoe ranomanga sy ny maitso zany zao a ranomanga sy ny maitso a no manga sy ny mavo no atambatsika dia mahazo maitso zao tsika tanao ty maitso ty zany zao dia eo fotsiny hoe inona no tianao hibahana kokoa raha tianao hibahana somary manga dia manga ataonao ambonimbony kokoa ny doziny raha tianao mavo indray a somary manopy maitso tanora kely izy dia ny mavo indray zany no ataonao mibahana kokoa ao anatiny dia alefantsika ohatr'izao zany izy manafangaro azy ianao azontsika iny zany dia lasa miova na fafako fotsiny ty fafako ty an'ity zany afaka mampiasa rano kely ianao a misy boaty dia lemana kely ao dia fafana le izy dia lasa indray a ampiady an'reto a mavo sy mena lasa manome inona indray zany zao reto mavo sy mena reto lasa manome a orange izy betsaka zany ny couleur azonao presque azonao amin'reto couleur telo a reto daholo ny couleur rehetra fa tsy voatery hoe manana couleur rehetra ianao vao afaka manao ny mandoko fa reo afaka azahoanao couleur tena betsaka reo couleur telo reo mila an'izay fahaizan'izay mila teknika zany le izy hoe ahoana ny ataonao dia mila testitenao hoe raha itisy ty nataoko dia mety manome inony ty raha itisy ty inona nataoko dia manome inony ty io zao tsika mahazo an'io mahazo marron zao tsika zany zao a raha ohatra ka ny mena no ataonao a ambony kokoa ny doziny fa raha ny mavo a dia mahazo an'izay orange zay raha pitovitsika ny anina mahazo an'io zany zao tsika petrakitsika kely indray a dia fafatsika ty pinceau-ny pinceau a dia lasa indray zany zao tsika ny mena sy ny manga manome volomparasy io dia azontsika io loko zany zao satsika rehetra ny tokantrano any angamba zao hoe namoaka an'ireo le couleur a ya efatra ny mainty zany afaka tsy ampiasaintsika ny mainty fa efa misy moasolo mainty ao nahazo an'iny tsika dia raha ohatra ianao zany zao a ka haka ny couleur somary mazava kokoa amin'reto dia lasa ianao a manapoka fotsy amin'izay dia mahazo an'le
afaka vert clair kokoa ianao zany na manga clair na mavoko mazava na mena mazava na orange mazava. Ty zany zao rehefa ohatra nasa pinceau ianao de ohatra hiditra couleur hafa de afaka sasana raha ohatra vitsivitsy ny pinceau anao de sasana kely ao mba hiala de somary fafana kely. Aka maka atao manga indray tsika, atao amin'ny orange aloha ataontsika aka an'le mazava tsika de alefatsika ao izy mandra-pahazonao le loko de tavinao zany de eto ianao no mikaroka an'izay eto. Ataonao composition eto daholo zany le couleur, afangaronao eto daholo izy aloha hoe inona avy ny couleur mety ho azontsika de rehefa anao sary amin'izay ianao de tsy sahirana mijery an'le modèle hoe inona ny couleur mety tokony ampiasaiko eto, inona ny tokony ananiko eto de tonga de efa ataonao vonona eto daholo zany izy. Ty sary hitantsika ty zany zao sarina tanàna any ambanivohitra Manjakandriana any izy ty, Ambohidrakotra no anarany, any amin'ny tanàna misy ny vadiko zany de nafinaritra ala izy de nalaiko nataoko sary. De tsika zany zao raha mandinika zao tsika de aty amin'ny premier plan aty zany zao hitanao hoe somary mazavazava de matroka le izy de zay zany mila ho atsika mpanao sary any an-trano any ho an'le vao-mpianatra zany de tsy tsara loatra ny mametraka couleur mazava be loatra ty fa rehefa raha mijery zao tsika de faravodilanitra iny na le lavidavitra de le maintso hitantsika reny somary miamanga reny zao, somary miamanga de hitantsika amin'izao zany le izy toizatsika reto sarina olona hitantsika eto reto zao ny foroniny reo zao fa tsisy an'ireo teo fa nalaina ny eritreritra fotsiny de ho toizantsika ny fandokoana azy zany zao.
dia raha ka ilay masoka amin'ny fiana iny zao tsika mba mampivainga anazy a dia ampitsika le marron somary foncé coco izy any amin'le faritra somary maizimaizina. Maratsy voaloko zany olona kely iny alokony Ity zany tena mila faharetana le an'ity fa tena tsy vita vetivety ity a. Mila faharetana le manao tableau. Ty sary manaraka hoentina aminao ty indray zany zao dia sarinay ao an-trano izy ty. Zany hoe reto ambany reto zao ny dada sy mamako a, dia ireo ambony ireo a zahako sy ny anabaviko anankiroa. Dia ireo sary io zany sary nalaina tsirairay no napetaka teo. Dia le fond ao aoriana karazana resaka misy aingam-panahy kely ao anatiny a, satria misy antony a matoa nametraka misy rano aty ambany a, dia misy zavamaniry, misy hazo. Zany hoe le rano zany mahatonga na nametraka an'ireto ray aman-dreniko reto a, ireo le loharano nipoirana. Dia misy endrika baobaba ihany koa hitanao zao ary amin'ny sisiny à droite-tsika ary a. Zany hoe ireo zany le ray aman-dreny a nampifamatotra ka niteraka anay a reto zanaka ao ambony a. Dia ohatrohatr'izay zany resaka aingam-panahy niasa tao anatin'ity tableau ray ity. Ya. Ty sary ray hoentiko aminareo ty indray zany zao dia sarinay mivady izy ty. Zany hoe izy ty zany zao nijery ny album anay zany a, dia misy fotoana mitsika dia izy tsy mitsika, dia izy indray mitsika dia za tsy mitsika. Dia hoy zay ahoana mba anambarako an'ireto sary reto, dia nalaiko zany le sariko anankiray mitsika dia naka an'le sary anankiray mitsika ahako dia natambatro anankiray reto. Dia tao anatin'izay zany ny loko nilalaoviko tao anatiny a. Raha mahita zao tsika dia misy loko mafana zany atao amin'ireto tarehan'ireto. Dia ao zany ny couleur mena, ao ny mavo, ao ny orange. Dia ireo no natambatra namoaka an'izay tarehan'izay. Dia ny fond ato moa zany resaka aingam-panahy fotsiny hoe mba ohatrotriny ahoana mba fond atao eto amin'ity. Dia nampiasa ny couleur manga tao, ao ny maitso a. Nisy ihany koa ny couleur izay mitovitovy amin'ny tarehany aty aloha zany. Dia ohatr'izay zany no nanaovako azy ity zany sy ny aingam-panahy navitako an'ity sary ity. Mbola tsy vita tanteraka izy zany fa eo am-panamboarana ny famarana anazy io zany. Ty sary manaraka ity indray zany a, dia izy ity zany sary tamina boky zany izy ity. Dia lasa zany ny eritreritro hoe maninona raha atao lohako mba natao hoe za moa raha teo efa mpitendry vania zany. Dia nalaiko zany ny lohako a, dia natsofoko teo amin'le sary a, dia soloiko ny lohako zany le lohany teto amin'ity. Dia izay no nahatonga an'ity sary ity zany. Dia anisan'ny sary ray mahafinaritra ahy izy ity. Terre noire no nanaovana azy a, dia crayon blanc zany. Ity am'izao tontolo zao no ahitana fahoriana matoky anja sosialy ianao efa naresan'izao tontolo zao. Namisedra ady mafiaza ao
tiapitondra zay tsy zakako iana afirineo nanaovanao sary ray dia magasikasay hoe miankina amin'ny sary ohatrany ahoana nanaovanao azy dia manao ana koa ny faharetana ny faharetan'ny fotoana anaovako sary faharetan'ny fotoana anaovako sary zany dia arakaraka le sary aloha vetivety ao anatina 3 heures 4 heures mavita sary anankiray raha ataontsika hoe refy à 4 le izy ty zao ohatra zay zany noir et blanc zay raha ohatra izy zay miditra amin'ny A3 ndray tsika ato noir et blanc ihany izy A3 dia x2 zay ora zay zany dia raha miditra couleur zany ka hoe A4 ato dia manatombo kokoa zany ny couleur zany hoe mety ho ray andro manao couleur satria mantsy-enjakenjana ny resaka composition anatiny dia mila fotoana maharitraritra kely zany manao anazy raha resaka miditra couleur tsika ianao ve efa misy mana-commande vao manao sary sa hoe mandeha ny tontolo rehetrarehetra eny dia mahita zavatra dia efa mandeha ny aingam-panasa hoe amin'ny fotoana ahoana zany tena nahatonga anao hoe amorona zavatra iray fotoana anaovako sary amin'ny ankapobeny aloha zany rehefa hoe misy fotoana rehefa tsy miasa zany akoatran'ity sary ty dia manao foana ato an-trano hoe zany hoe misy zao sary tikotiko hitako anaty Facebook ihany ohatra na hitako amin'ny tontolo manodidina eny sarina olona ohatra dia alaiko sary iny dia rehefa tonga aty an-trano dia avoakako zay na misy hoe ohatran'ity sarina zanako moa zany zao ty dia ty izy ty zao nafinaritra aly izy dia reto sary reto zao misy sarina vorona izy dia nampiko an'izay création kely zay dia ohatrany hoe mifandraiky amin'ny expression zany le zavatra any le zavatra miseho amin'izay fotoana zay dia misy fotoana ihany koa zany matory amin'ny alina dia mieritreritra sary ohatra hoe misy commande ataoko dia tsy vita raha misy zavatra tsy mety tsy azo kely dia mifoha amin'ny alina dia raha tsy vitako mba araka le eritreretiko iny tsy mandra ny saiko dia zay vao matory ohatrohatr'izay zany manentanentana na hoe rehefa inona ny tokony anao sary rehefa inona ny tokony tsy anao dia arak'izay zany le izy ohatra indray hoe misy olona mety misary tiana voazy misy sary talobe hoazy blanc reny ohatra dia mety ve hoe atao arakarak'izay itiavany azy raha ohatra hoe manana sary noir et blanc ianao any an-trano any ny sariny dadabe ohatra sariny bebe dia azo atao ny manao azy en couleur zany fa enjakenjana izy aloha fa mila fantatra fotsiny hoe ohatrohatrany ahoana ny couleur an'ilay olona atao sary zany hoe misy manome sary zany ianao noir et blanc dia mitondra hoe ohatrohatrana ohatra ny couleurany dia zany miezaka mamoaka an'izay mba hahatonga anazy ohatrany mivoaka couleur amin'izy iny zany dia raha manana sary noir et blanc ihany koa ianao ka somary ohatra hoe mety ohatra hoe sary tapaka afaka alehibiazina zany sary taloly amin'ny karapanondro ireny azo atao zany rehefa ohatra hoe mbola hita tsara fotsiny zany le faritra le sorotra amin'ny maso orona vava ny tarehan'iny sy ny sofiny dia azo atao tsara mila atao hita zany zay manao karapanondro ihany zany ohatrany iny mila atao hita zany le faritra ahafahana mahafantatra hoe ihany ty zavatra ihany ty olona ty na ihany ty fa raha reo no tsy hita dia somary sahirana ihany maminavina hoe ohatr'izao ny endriny ohatr'izay zany izy azo nefa tamina ve manao ahoana kosa ny mety hoe vidiny sary raha ho amin'ny prix-ako manokana zany ny prix-ako farany ambany angamba no teneniko dia zao raha ohatran'ity zao izy ty zany zao no refy ambany indrindra 4 ty dia à partir de 200 000 zany FMG no prix-ako zany dia arakaraky ny habean'ny taratasy sy hoe couleur sa noir et blanc miankina amin'izay zany hoe prix-any sy ny alafina amorona enery mampanatanitanao inona mety mba fanirianao hijana amin'izao ihany ve ny lena ravalojana sa hoe mba misy zavatra tiana hoe atongavana ihany koa koatra ny fanaovana hosodoko misy ihany zany akoatra ny fanaovana hosodoko zany dia misy ny fialamboly ataoko hoe fialamboly hafa
misy ihany koa zany resaka any amin'ny talenta rehefa resaka talenta zany aloha dia anisan'ny mahasarika sy mahafinaritra ahy fa ity sary ity no tena ifotorako kokoa satria ato no asako sady fialamboliko tsy teny hoe mahavelona le izy raha eto amintsika satria eto amintsika le izy mbola tsy tena fantatry ny olona ny tena lanjany le sary zany ny tena marina dia sarotsarotra ny teny hoe mahavelona fa mila vadinasa ihany izy zany mila vadinasa izy dia anohizako an'le fanontanianao teo hoe hiditra amina metsehatra talenta hafa teneniko teo hoe fa mitendry valia ihany koa zany dia eo ny fialamboliko anankiray mahafinaritra ahy rehefa tsy manao sary zany dia any amin'ny fitendrena valia na manao baolina dia any zany zavatra mahafinaritra anahy mikabary koa moa zany tsy adiny fa mianatra kabary ihany koa zany inona mamety hoe fanirinao ary faniriko zany mba ho tonga matianina amin'ny sehatry ny tontolon'ity sary ity ary mba ho fantatry ny olona ary ho tian'ny olona ny zavatra ataoko dia miezaka foana zany mangataka amin'ilay nanome anazy satria izy no tena enjana izy no mpamorona dia aminazy ihany no tsy mitsaratra mangataka mba ahafahako mahita zava-baovao sy mahita le tena mampiavaka ao anatin'ny tontolon'ity mba tsy hitovizako amin'ireo namana hafa mba ahafahana mahafantatra hoe vao mahavita sary dia io sary ny rinary io dia efa mba mahafinaritra azy zay mba ohatran'ireo ray aman-dreny kalaza efa fantatra amin'ny sehatra ny tontolon'ny sary zany dia faniriko zany zay arina mety hoe mba avatra omenao amin'ny mpanao hosodoko na mpanao talenta malagasy afatra ho anareo namana ao anatin'ny tontolon'ity zavakanto ity zany dia hita efa natao hita ninonina moa zany mafy ao anatin'ity io efa mafy ao anatin'le fanaovana sary fa mbola mafy ihany koa ny mihaino ny vavan'ny spekta eo am-panaovana azy ianao raha ohatra hoe misy ny olana satria amin'ny volany mialany azy ary efa tsy mahafapo azy ny zavatra ataonao dia mahazo vava ihany ianao fa ny teniko hoe rehefa tiantsika foana le zavatra manana le faharetantsika mikotrana mahita vokatra tsara dia courage foantsika zany ao anatin'ny tontolony ary miezaka manome le kanto avy aty amintsika ho an'ny mpanjifa ho an'ny mpankafy rehetra ny tontolon'ny sary na eto an-toerany zany na any ivelany dia courage foantsika fa vitatsika io ianary amin'ny fotoana manaraka zavatra fa indray no entina aminao ao anatin'ity fandaharana ity ariky ny fanambarana ity rom-pianjoany dia mivelatra amin'ny lafiny mahazo be ny fandaharantsika eo ny asa tanana ny kolontsaina fampahafantarana tanàna ihany koa dia ho arahantsika ao anatin'ity fandaharana ity ariky izany dia izy foana ny vahiny entinay ao anatin'izay fandaharana izay fa ho anao izay mba maniry andray anjarana hiditra amin'ny vatana ao anatin'ity fandaharana ity dia omenanao ambany ao ny lahara-tarobiza fa tsika mifandray aminay ataony Amitié TV sy ny ekipany nda ho fantarina dia izay no entinay manakantona indray ny fiarahan'androany ankasitrana be ny fanarana izany hatramin'ny varandry metraka ny veloma